fanitanana amin'ny tsy tokony andraisana zava-mahadomelina sy zavatra mahamamo no nitanterahana rantsana no nitanterahan'ireo rantsana fanantenana eo anivon'ny FBFGKM eto Madagasikara. Mikarakara hetsika lehibe tokoa izy ireo noho izany. Ho any teo anivon'ny FGKM betela mbopo manokana dia ny mpitandrina ao an-toerana mihitsy no nanome voninahitra ny hetsika. Ny FGKM betela sudambuipo ho dia ao anatin'ny sinodam-paritany Antananarivo atsinanana ary voadimy taona izay no nisiny fotoanalehibe ho an'ny fiangonana ary ny ala teo izay nankalazana ny folo taona na mpitandrina ny mpitandrina ao an-toerana dia ny mpitandrina asolofo aroasina avoanginiriny. Nitarika ny fanompom-pivavahana ny mpitandrina Randrianifidy Honoré izay vadin'ny mpitandrina tompon-toerana. Antoro tenin'Andriamanitra kosa ny tonian'ny departementan'ny fiangonana FGKM. Nisy ihany koa ny fanolorana ny sakramentan'ny batisa tamin'ity andro ity ary hita ihany koa ny fanokananareo mpandray ny fanasan'ny tompo vaovao misa enina ambin'ny folo. Misaotra ny tompo sika ry havana fa vita soamatsara ny fankalazantsika ny fahafolo taona ary ao anatin'ny mihitsy sika izao dia ny fahafolo taona mampitandrina moa izany eto anivon'ny FGKM betela sud ambopo. Misokatra ihany koa izao ny fahadimy taonan'ny fiangonana hatramin'ny taona dimy ambin'ny folo amby roa arivo. Tetika asa maro no hotanterahantsika ao anatin'izany. Angatahntsika amin'ny tompo ny fanampiana dia ny famitana ny tambony fiangonana, fanatsarana ny tokotanin'ny fiangonana izay eto amin'ny FGKM betela sud ambopo. Ao anatin'izany indrindra isika izao koa manasantsika zanaky ny fiangonana rehetra ary hiara-mientana hifampitrotro am-bavaka atsiaro izany fotoana izany ka hanao izany ho zava-dehibe. Mankalaza ny fahadimy taona ny orenena ihany koa noho izany ity fiangonana ity amin'izao fotoana izao ary maro ireo asa hotratrarina ao anatin'izay fankalazana izay. Efa napetraka tamin'ny andro alahadiny ihany koa ohatra ny vato fototry ny tamboho hamefena ny fiangonana sy ny trano vatom-piangonana. Ny rantsana fanantenana kosa moa dia rantsana iray ao anatin'ny sampana vokovoko manga manatanteraka ny asa fanentanana amin'ny fiadiana amin'ny zava-mahamamo sy ny zava-mahadomelina izy ireo. Isan'ny mampiavaka ity rantsana ity ny fanofanana olona ho mpiandraikitra izay natao indrindra anentanana isaky ny fiangonana. Mpiandraikitra Antananarivo no efa vita fifanana sy nanatanteraka ny fanekena tamin'izany rantsana fanantenana izany. Amin'ny asabotsy telo aogositra ho avy izao izany amin'ny sivora maraina ho sotro fitiavana no atao ny fanompom-pivavahana fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra ny fahadimy ambin'ny folo taona nitondrany Président Rivo ny rantsana fanantenana. Dia manentana antsika sampana vokovoko manga ny rantsana fanantenana rehetra indrindra fa ny mpiandraikitra mba ho tonga maro amin'ny fotoana io tahaka izay efa nataontsika tamin'ny fahatelo amby roapolo jona teo. Dia irina mba ho maro ny ireny antsika no tonga satria voninahitr'Andriamanitra ny fatanterahana izany fotoana izany fa dia antanterahana la teny faneva hoe tsarovo ny mpitondra anareo izay nitoro ny tenin'Andriamanitra atao aminareo dia very ny hafarahan'ny fiainany ary ao ny finoany araka ny Hebreo toko fahatelo ambin'ny folo ny andininy fahafito. Fanentanana taona izany dia mangataka sy miangavy miantso ny vokovokomanga rehetra, ny mpiandraikitra rantsana fanantenana rehetra, ny ankizy ny tanora rehetra ao anatin'ny rantsana fanantenana FGKM samy tonga dia samy mitondra fanamiana daholy anehontsika firaisankina sy anehontsika ny hetaheta amin'ny prezida tamin'ny fahavelomana hoe tsy manana fifaliana mihoatra noho izao dia ny andrenesako fa mandeha araka ny fahamarinana ny zanako. Zay zany ny fanantenana taona dia mbola rehetsika rehetra samy tonga daholo voninahitr'Andriamanitra. Araka ny tapaky ny mpikambana dia ho tanterahana ihany koa ny fankalazana na dia nisy aza ny fahoriana voantranga tao amin'n'ity sampana iray ity mba ho fanomezana ny asa anatombony sy ho fanatratrarina ihany koa ny tsangambaton'ny fankalazana. Izy izany ny fihoanan'ny mpikambana ny rantsana fanantenana rehetra ao amin'ny sabotsy ho avy izao ao amin'ny FGKM isotro fitiavana. Ankoatra ny fanompom-pivavahana dia izy ihany koa ny irahira andraisan'ireo solotena isam-piangonana anjara.